Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity talata faha 20 ny volana jona ity. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika fa mbola afaka mandray ny teniny amin'izao maraina izao. Mialohan'ny hidirantsika any amin'izany dia hivavaka isika. Tompo Andriamanitra ô, mbola misaotra Anao izahay fa nomenao tombon'andro indray ahafahanay mandray ny fahasoavanao. Misaotra Anao ihany koa mbola mampiposaka ny fahazavanao aminay. Mangataka izahay mba tsy ho verivery foana ny fotoana izay anananay fa mba hanokanana ihany koa ho Anao ahafahanay mifandray bebe kokoa ary koa n'aiza n'aiza fotoana sy programa ho ataonay dia aoka anie ho voninahitry ny anaranao sy ho fampisehoana fa Andriamanitra marina Ianao ary Andriamanitra miahy ny zanany ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe mpanamory avy any an-danitra. Mpanamory avy any an-danitra. Nalaina amin'i Matio toko fahavalo andininy faha-27 manao hoe lehilahy manao ahoana re io e? Fa ny rivotra sy ny ranomasina aza dia manaiky azy. Amen. Ny sambo tsirairay mamakivaky ny ranomasin'ny fiainana dia mila manana mpanamory avy any an-danitra miaraka aminy. Saingy rehefa tonga ny oram-baratra na rehefa manambana ihany koa ny tafiotra dia maro ny manosika an'ilay mpanamory hiala ny sambo ka mametraka an'ilay sambo eo an-tanan'ny olombelona voafetra na miezaka mamily an'izany amin'ny herin'ny tenany izy. Loza no mitranga ary matetika rendrika ny fiara vokatr'izany. Dia ny mpanamory avy eo no omen-tsiny ho nitarika azy ireo tamin'ny rano mampidi-doza. Ava, aza miantehitra amin'ny fiarovan'ny olombelona, fa lazao hoe Jehovah no Mpamonjy ahy. Hila sainy aminy aho, ho mpanatanteraka ny sitrapony aho. Tsy ho fitahiana ho anao ny tombontsoanao rehetra, fa na hahatonga anao fantsona mpitondra fahazavana ny fanabeazana ambony indrindra anananao raha tsy miara-miasa amin'ny Fanahy Masina ianao. Aoka ny mpianatra tsy hihevitra fa izay rehetra atolo-tsaina mandrisika azy hanohy ny fianarany dia tsy maintsy ho avy amin'Andriamanitra avokoa. Aoka ho entina eo amin'ny Tompo amim-bavaka ny torohevitra tsirairay. Ka noho izany dia angataho mafy ny fitarihany, tsy indray mandeha fa ataovy hatrany hatrany izany, ataovy isan'andro. Mitalahoa aminy mandra-pahatonga anao ho resy lahatra. Fa tena avy amin'Andriamanitra na avy amin'olombelona ilay torohevitra. Aza mahatoky olona, miasà eo ambany fitarihan'Andriamanitra mandrakariva. Efa nofidin'i Kristy ianao, efa novidiany tamin'ny rà sarobidin'ilay Zanak'ondry ianao, lazao Izy hoe anao amin'ny alalan'ny famoronana aho hoe, ary anao amin'ny alalan'ny fanavotana ihany koa, hajaiko ny fahefan'ny olombelona sy ny torohevitry ny rahalahiko, saingy tsy afaka miantehitra amin'izany fotsiny aho. Ianao no iriko, Andriamanitro ô, ampianaro aho. Efa nifanaiky taminao fa hanana toetra mifanaraka amin'ny filamatrao ka hanao anao hoe mpanolotsaina sy mpitarika ahy amin'ny planin'ny fiainako rehetra, koa ampianaro aho. Ataovy laharam-pahamehana ny fanomezam-boninahitra ny Tompo. Aoka ho lavinao izao rehetra mety ho fanirian-daza sy voninahitra araka izao tontolo izao mba mba hitananao ny toerana voalohany. Kolokoloy ihany koa ny fahadiovam-po sy ny fahamasinana mba azahoanao maneho ny tena foto-kevitra marin'ny filazantsara. Rehefa Andriamanitra manko no mpitarika dia lohalaharana ny fahamarinana ary ny voninahitry ny Tompo no vodilalanao hatrany. Fa dia mahereza manao azy ho lohalaharana. Aoka ihany koa izay zavatra rehetra atao eny fa hatramin'izay zavatra bitika heverintsika fa bitika aza dia apetrao mandrakariva eo am-pelatanan'ny Tompo fa Izy hamolavola kokoa izay rehetra alehantsika. Amen. Rainay Masina tsara indrindra, misaotra Anao indray amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Ianao ilay miahy anay tokoa sy te ho anatin'ny fiainanay. Ianao ilay mandresy lahatra ny fonay mba hidiranao sy hanjakanao. Ianao ihany koa ilay Tompon'ny fiainanay, Ianao no tianay mba hitondra ny fiainanay tsirairay avy, mba hanana direction mazava ary mba ho tody amin'ny tanjona ny tsirairay avy. Ianao tokoa ilay mpanamory avy any an-danitra ary tsy mitsoaka na misy rivotra manao ahoana fa manome toky anay fa eo ianao ary vonona ny hiaro sy hanavotra anay. Ampianaro izahay mba hanana fanetren-tena tahaka anao. Ampianaro ihany koa mba hazoto handray ny hery avy aminao ary koa handray ny fahamasinana sy hitana ny fisianao ao anatinay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.